tokantrano mikorotana, vady maditra, zanaka sarotra dezaina, arao ny fandarana tokantrano sy ny fiaraha-monina, andraisanao torohevitra, vahaolana. Iarahana amin'ny ekipa ny club Jejoo, Pasteur Dyna. Dia ampifanina lehibe indray no miara-banantsika rehetra izay manaraka tsy tapaka amin'ny fandaharana eto amin'ity onjam-peo amintsika ity. Finaritra indrindra indray izay miaraka aminareo anatin'izao herinandro izay nomenantsika izao. Ary mino izay fa na dia ho azy ireo dia zavatra maro samihafa izay iainantsika amin'ny fiainantsika andavanandro. Tsy tapina fenina izany. Fahasairana na zava-misy dia tsy asakana antsika tsy haino izao fandaharana izao izany satria vao mainka ary manampy antsika mba manala koa fa misy zavatra inge tena mety marary antsika sahatsika zaraina aman'olona dia izao fandaharana izao manampy anao mba hahafahanao tokoa miatrika ny fiainana andavanandronao. Amin'ity androny ity indray dia hivjerintsika ny amin'ny resaka vehivavy tokan-tena. Tokan-tena tsy mety mahazo vady. Vehivavy tokan-tena tsy mety mahazo vady. Anisan'ny zavatra anankiray tena hoe verina fa farahidiny ary indraindray ary tena hoe tsika tokoa indraindray lasa mamendry fendro an'ireny zanaka vavy, anabavy, zokovavy, rahavavy, mety kozinina, mety namana, mpiara-miasa izay tsy mba manambady fa tokan-tena. Nefany mety tena hoe everinao fa tompon'ny fahamanjana hoy fitenenana, tompon'ny fahalalana, tompon'ny vola, tompon'ny fahaizana, nefa tsy nanambady mihitsy nandritra an'izay fiainana izay dia mety efa mananika ny 30 taona, 40 taona, mety misy ary 50 taona. Dia hojerentsika izany no fomba hanampitsika an'ireny olona ireny ao anatin'ity fandaharana ity. Hojerentsika aloha izany ireo ankizy izay mieritreritra ohatrany hoe tena tsy mety tafaraka amina lehilahy mihitsy ny vehivavy moa izany izao no resahantsika androany. 20 taona eo izany dia ohatrany hoe mbola tsy nanao sipa. Indraindray ilay fiaraha-monina sy ilay namana mihitsy no efa mametraka zavatra vavy raha mbola 20 taona ndrika dia mbola tsy nanao sipa foana. Dia sao dia tratra ny tsatoka na indraindray mieritreritra sao dia ataovy izao ky mipaozy ndrifa sao dia izay no mahatonga ny lehilahy tsy mba misy mikôtendrisy mahatonga ndry tsy mba manana sipa. Eto izany dia miteny aminao raha 20 taona ianao na latsaky ny 20 taona na mihoatra kely ny 20 taona nefa mbola tsy manao sipa dia aza dia taitaitra tsy mbola tara izany ianao. Fianarana aloha fidao tsara mety itenina ka za fa tsy mianatra intsony satria tsy manam-bola ny ray aman-dreniko ampianarana izany inge no mahatonga anao hoe tena mba te hiaraka amin'ny ankizy mba te hiroso amin'ny fanambadiana dia mijerefa zavatra fa azo atao be dia be ny zavatra azo atao eto izany tena manampy antsika tovovavy izay mbola tsy manambady nefa tsy afaka mianatra intsony. Misy centre maro samihafa manampy antsika jerevy ireny. Aza dia lany andro fotsiny mijery zavatra eo amin'ny Facebook fa azonao atao tsara mijery zavatra samihafa eo amin'ny Facebook mba ahatonga anao tena hoe hivoatra amin'ny fiainana. Izay izany ny zavatra anankiray tena hoe anampiana antsika ary anaherana antsika tsiraray avy, tena hitaomana antsika tsiraray avy hoe azonao atao izany atao hoe mivoatra amin'ny fiainana izany. Tsy ilay resam-pitiavana foana akory dia tsy izany akory ny mampahory ianao, tsy mbola tara izany ianao. Azary teny ianao hoe tena manam-pahendrena ianao satria zava-dehibe dia nifantoka tanteraka tamin'ny fianarana ianao. Indrindrandrindra ianao izany zao raha ohatra ny hoe efa mianatra eny amin'ny anjerimanontolo dia mbola tsy misy mikoty na misy mikoty fa ohatrany tsy tianao na misy mikoty fa ohatrany tsy raikitra. Izany hoe ianao izany mba ohatrany hoe tianao ary indraindray ary tsy ilay mikoty ianao no tianao fa ilay tsy mikoty ianao. Izany koa izany zavatra mety mahazo antsika tovovavy dia tenenao hoe aza dia manamely tena, aza mieritreritra mihitsy ianao fa mandratsy tarehina amin'ny paozinao ve tsy mety fa mety mbola tsy fotoana, mbola tsy mifono tsara ilay fitiavanao fa io rehefa mifono fitiavanao dia tsy maintsy tozo ary tandrify amin'izay olona tokony hiaraka aminao ianao. Mampahery indrindra nareo tovovavy izany izay 20 taona na 20 taona mihoatra kely izay mbola tsy miaraka amin'ny olona. Fantaontsika hijery todika indray kosa ary ho an'ireo tovovavy izay hoe ao anatin'ny 30 ka hatramin'ny 40 taona. Anisan'ny vanim-potoana anankiray mety tena makarary fona tovovavy io indrindrandrindra manomboka amin'ny 20 taona, 20 taona ka hatramin'izy 40 taona mbola tsy nahazo vady. Ao anatin'izany izany tena mety mipetraka tokoa ny fanontaniana sy ny zavatra maro samihafa. Ny zavatra misy dia ireto no mety tranga mpiara-monina mety mitranga. Voalohany niaraka tamin'ny olona anankiray ianao.
tena natenainao io olona io fa hakavady anao, anambady anao, nefa tena nataonao daholo ny zavatra rehetrarehetra amin'ny fiainanao manontolo efa natolotra ho azy, tsisy niafina tamin'ny momba anao, ianao mihitsy ary mety nikarakara sy namelona azy, ianao mihitsy mety nanampy azy tamin'ny fianarana, misy zany a, fa tafita izy a, dia nialany ianao. Zavatra misy koa dia izao, nialany tsotro izao fotsiny ianao rehefa azo izay zavatra ambany taikiny sy izay zavatra nitediaviny taminao vokatra izay, tsisy lehilahy miaraka antsony ianao ankehitriny. Ary tena hoe mahatsiaro tena ho irery ianao, mahatsiaro tena tsy mba misy piti ianao, mahatsiaro tena mijaly ianao. Raha izay ny zavatra tena mahazo anao vehivavy io, tovovavy io ankehitriny a, dia izao ny zavatra anankiray. Ela ao anatinao aloha ilay nenina. Indrindra izay mety ho fieritreretana tahak'izay mba niaraka tamin'ny anina. Matetika mantsy mety nisy ankizy tokoa mba nikaoty anao ihany na niala nikaoty anao tamin'io lehilahy izay niarahanao io. Kanefany irinona ekenao. Tsy napozinao mihitsy ny hoe iry lehilahy anankiray izay niarahanao io nge ka hivadika aminao. Nefa le lehilahy izay tsy nekenao, andeha atao hoe tsy nekenao le lehilahy tamin'izany fotoana izany indro miaraka amina tovovavy efa natao mariazy, ary tao hitanao fa sambatsambatra ery ilay vehivavy izay miaraka aminy. Esoreo ao anatinao ny nenina sy ny fieritreretana tahak'izay ihany ka miaraka tamin'iny. Satria rehefa izany eo anatin'ny sainao dia izao zavatra misy na ianao mety ho lasa tafaraka amin'io lehilahy io ihany, ary tena tantara misy izany a, satria mieritreritra ianao hoe tena izaho ange diso fijery sy ny sisa, nefa ny hoe efa vadin'olona, na ianao mety tsy tafaraka amina olona hafa mihitsy, satria dia mieritreritra ianao hoe sao dia mba hanao ohatran'ilay iray niarahako. Sao izay zavatra mety tsy tanteraka dia tadidio tsara fa mahatsara anao izany. Mahatsara anao ilay zavatra tsy tanteraka, ary raiso mihitsy ny hoe tsy nety taminao ilay tsy tanteraka iny, na ilay nikaoty anao fa tsy nekenao, na ilay nikaoty anao ka nekenao nefa ny rava-maina ny amin'ny fiainanareo. Dia aza mbola manaritoky e, tsy mbola tara ianao. Sasany tena miteny ianao mbola 30 taona, tsy mbola tara ianao. Ho jerentsika ao anatin'izao herinandro hoe inona ny mety ho sakana, inona ny mety ho blocage mahatonga ny hoe tsy tafiditra tanteraka ao anatin'ilay fitiavana ianao eto izany. Mety hoe tsy misy ankizy miaraka aminao mihitsy ny ho jerentsika koa hoe mbola misy miaraka aminao fa tsy mety miroso amin'ny fanambadiana ilay lehilahy, azafaty hoe tsy ankizy fa ilay lehilahy izay tafaraka aminao. Fa ny zavatra mety hisy koa ankehitriny dia efa mihoatra ny 40 taona, mety efa 50 taona mahery, mety 80 taona latsaka mihitsy ianao, kanefa ianao tsy nanambady. Ianao anefa tena te hanambady, tena ambady mafy dia mafy. Dia ny zavatra mety hitranga dia izao, tsy mahita lehilahy mitovitovy taona aminao tsy manambady ianao. Fa raha ohatra misy lehilahy mitovitovy taona aminao na zokinao kely tsy manambady dia vadin'olona izy izay. Mety izay zavatra misy, mety misy koa nefa tsy vadin'olona. Fa ny ankamaroany dia mety vadin'olona, fa adio ny miaraka amin'ny vadin'olona. Na toinona mety everinao fa taraika tsy nahazo vady fa adio izany. Fa adio koa ny mieritreritra fa hoe vahaolana avy hatrany tonga dia andeha hiteraka amin'ny olona, ka sanatra izany fandrianao iny lehilahy izay vadin'olona iny hiterahanao sitranao makanao vady. Tsy mahasoa anao izany zavatra izany. Fa ny zavatra ray koa dia mety hoe ao anatin'io vanim-potoana io dia malaza be ankehitriny hoe misy an'ireo tovolahy izay tsy te hisasatra akory, fa mahita anao dia moa tsy tovovavy intsony izany, mahita anao vehivavy 50 taona tsy manambady nefa manana ny maha izy azy, tena miasa, manana andraikitra ambony amina toeram-piasana, dia iny ilay tovolahy mihitsy ny tonga dia misisika hiaraka aminao. Aza mieritreritra mihitsy ianao ka andeha amin'ny fihetseham-po hoe zarako ary mba misy an'ity, sao sanatra indray voditra. Ny fitiavana sy ny tokantrano tsy azo atao tahaka an'izany. Ny fitiavana sy ny tokantrano tsy fitadiavana tombontsoa, ka na izy izay hiditra ao anatin'ny tokantranonareo izay mieritreritra fa tena tombontsoa azy tokoa, satria zara ary mba misy mpamelona, zara ary mba misy mpiarakara, dia tena tsy ahasoa azy na oviana na oviana izany. Mety manao izay tianao atao rehetrarehetra izy, satria ny vola mamaika azy sy ny fananana. Dia tena hoe azonao baikoina etsy ary tena hita mihitsy hoe lehilahy lasa hoentinao amin'ny sangany, dia izay mety mahafaly ianao, tsy mahasoa tokantrano. Fa mety mifanohitra amin'izany koa ny zavatra misy ao anatin'ny tokantrano. Mety hoe ianao mihitsy indray no tena manambitamby azy, ianao mihitsy indray no tena hoe manao izay tiany, satria ianao no mitady azy,
ianao no mila azy, ianao no mahatsiaro hoe raha voavototra ety dia tsy manana nizaniza, tsy masoanao koa zany zavatra ny araka nefa teniko teto. Ny fitiavana ao anatin'ny tokantrano dia fiainana fa tsy zavatra amboamboarina. Lasa fiatsaram-belatsia ny fiainanareo raha izay. Tamin'ny androny ity dia karazana savaranandro ihany no nresantsika. Fa ao natin'izao herinandro izao tsika tena hiresaka misimisy kokoa mahakasika ny vehivavy tokantena io. Fa mety mbola misy ary ne vehivavy tokantena 80 taona mihoatra. Mbola ahoana tokoa ny amin'ny fiainan'izy ireny. Voafetra moa ny fotoanantsika fa dia izay aloha no azona tolotra tamin'ny androny ity. Mametraka ny veloma mandra-piona. Manantena fa iona aminao indray amin'ny manaraka ny rarisoa indrindra tompoko. Tokantrano mikorotana, vady maditra, zanaka sarotra dezaina, arao ny fandarana tokantrano sy ny fiaraha-monina, andraisanao torohevitra, vahaolana. Iarahana amin'ny ekipa ny club Jejoo, Pasteur Dyna.